Eka! Miandrisa fotsiny tsika de mandeha ny départ. Patrick Gaëtan. Merci. Miandrisitsika de manomboka. Boop. Eny raha dia mipotratroka tokoa fanomeravantsika rehetra am'izao andro alahady amin'ny volana novambra herinandro faharoa ngambontsika zao na herinandro fahatelo hiditra amin'ny herinandro fahatelo ka dia fanomerahava tokoa efa tafiditra mihitsy ary efa hihoatra raha zay ny ilazana azy. Iresaka momban'ny point telo angambany rabe indrindra na roa arak'izay fotoana resahantsika azy eo. Iresaka momba an'le namako zay tsika, namako satria tam'izany andro zay mindrana dia nanana hevitra hoe nao tsika amorona hitondra an'izany atao hoe fond de portage any Madagasikara. Tam'izany tany amin'ny taona 1994 zay no niketrika an'io ary rehefa miverina teo amin'ny fitondrana Andriamatoa Ratsifaka Didier dia nanamasaka azy zay ny 7 sy ny 8 fond de portage. Iresaka ihany koa tsika momba ny kabary ny filoha pirenena, kabary moa zany fa tsy interview voalohany azo lazaina hoe voalohany ngeda-benga satria naharitra adiny roa mahery le izy, dia iresaka ihany koa tsika angambany an'Andriamatoa inona ny programa ato Ngazanao Ramambazafy raha tratratsika, fa amin'ny ankapobeny tsika dia iresaka an'izay hoe ny filoham-pirenena niteny teo sy ny SMGD contre ny Ezipark. Bon, dahoary ataoko fitaritana kely fotsiny nga Ramambazafy Zanao. Samby tapitra mahafantatra azy daholo tsika mianakavy ary izy no antsoina angambany atao hoe l'Ange Gabriel sur terre.
Ary tsisy olona ka tsy zay mandalo anatin'ny iny reny filazana zany feu de chou. Angiazanao ka tsy mahita ny Jakoba hoy ny fitenenana. Olona vitsivitsy no masaha mamaly azy ary ny amin'ny tenako moa dia napetraka tamin'ny toerany mihitsy izy ary mbola hitohy satria tafiditra tanteraka tao anatin'ny provocation nametrahako azy izy ary tsy ho afaka izy na iodikovy na iodikovanana satria efa lasa izay ny mpiaro azy ary raha misy tena nanoratany nanaovana an'ity toetralika rehetra rehetra ity dia ministry ny fitsarana amin'izao fotoana izao. Mety tsy ny ministry ny fitsarana nandeha hanao zavatra na tsy fantatro fa ny tenanay aloha dia mahatsiaro tsy maintsy satria maro ny zavatra noforonina sy ny zavatra niseho nataon'ity papy Jeannot Ramambazava ity. D'autant plus que nipoitra nafenina tao anatin'ny taona maro ka raha misy fotoantsika dia any amin'ny farany no anaovantsika an'izay na anaovantsika émission spéciale. Devrons-nous ravir de ce qui se passe actuellement? Emprisonnement par-ci, emprisonnement par-là. Ah non, perquisition par-ici, emprisonnement par-là. Devrons-nous rire, nous ravir, être heureux en contemplant, en observant de ce qui se passe actuellement? Tokony ho faly ve tsika amin'ny zavatra miseho amin'ny zavatra amin'izao fotoana izao? Fanaovana perquisition etsy, fanagadrana eroa. Tokony ho faly ve tsika? Ny teny ny filoham-pirenena androany. Ny forme sy ny schéma zany no lazaintsika aloha hoe interview mpanao gazety anankiroa lahy sy vavy, ny filoham-pirenena aloha tao mihitsy filoham-pirenena fa tsy ny fondation zany. Ny filoham-pirenena teo ampovoany niaraka tamin'ny mpiara-miasany anankiray angamba no raha tsy diso dia namaly ny fanontaniana maromaro nataon'ilay mpanao gazety. Ny schéma aloha dia mety présentation simpliste na hoe minimaliste, tsotra, austérité, pas de bling bling, tena hoe tsotra, tena mikase par rapport amin'ny fanaon'ilay ankiray teo aloha, fampidirana famantaranandro, fampidirana haingo, tena hoe zany, tena hoe c'est le nord et le sud. Apprécien'ny vahoaka ve zay sa tsy? Hatreto aloha ny feedback mbola tsy manana fa raha izaho manokana hitako hoe mety le mikase ohatran'izay satria ho an'ny olona tsy manana originalité, tsy tompon'ny fijerena lavitra dia manana tendance foana hanao copie na ampitovitovy na hiezaky ny oatra fa tsy mba mijanona amin'le profil an'le
profilan'ny tena hoe eto ny mendrika ahako dia ny fanetretena fa tsy ny fihedin'edenana ohatrany ataon'ny hafa zany hoe dedaka. Hita ao amin'le filoham-pirenena zany le fahatsorana le fahalemana ao anatin'ny toetrany ary le humilité adiniko foana dika ty humilité ty zany ary hita koa izy fa olon'ny fihavanana ary olon'ny finoana de anty ale cadre ao anatin'le izy manodidina ao anatin'izay dia hitanao avy hatrany le izy ka raha ohatra anao zany olona tsy mahay mandinika fa tonga de avy ny amin'ny hoe inona koa tony de tafiditra ao anatin'ny piège anao. Ary zay foana moa zany ny anazavako foana hoe samy hafa ny miaingo sy ny mihaja. Rehefa ataon'ny olona anao miaingo be ndry zany de mba mieritsereta fa ny zavatra entinao zay no jeren'le olona fanetretena saotra tantana. Le haingo entinao zany le volamena, le akanjo marque Chanel, ny poketra LVMH, tsy intsony ty izy ty miaingo akeon'le zany. Fa rehefa izy le hoe mihaja zay, tena mihaja iny madamo iny mihaja iny ramoseny tsy voatery le marika loatra fa mety le olona mihitsy manome valeur ny zavatra entiny. Zay zavatra iny no hita tao andapa androany. Par contre, monsieur le président, na izaho raha natory tompoko fa lava loatra le adiny roa sy fefany. Fa tokony farafabetsany adiny ray sasany efa tena be dia be zany satria ny antony de zao. Ny tanora na izay tanora zokiny na ianareo koa ary de miaina ao anatin'ny monde numérique. Zany hoe ny vitesse de transmission rapide, ny zavatra iainana mahafinaritra rapide, courte, brève, ça ne dure pas vraiment d'un temps non calculé. Amanaraka tokoa azo atao mihoatra amin'ny adiny ray sasany intsony fa na adiny ray sasany zay ara efa be dia be amin'ny mondeny numérique. Efa vitsy, tena vitsy zany hoe manao intervention mihoatra amin'ny adiny roa zany amin'izao fotoana zao. Zay zany ny amin'iny. Faharoa, amin'ny ankapobeny olona dia niandry, tena niandry avy aminao hoe ianao ny resaka ny momba ny Andriamatoa Ajo Andrianay Narivelo hoe inona marina satria de miteraka haresa be ary tsy hafenana fa mety hanimbanao. Mety hanimbanao io satria mety hanimbanao satria iaho hoe be loatra ary maro loatra ny olona eritrereto ry ngiam-pakitolona tsy de mbola niresaka zay mindralahy mbola tsy mifampiresaka na indray mandeha ary mbola tsy mifampiantso telefonina akory. Tonga avy any États-Unis tonga tao amin'ny palais de natsapa hoe Ajo no mantsakazaka ato ary rehefa hitan'ny 6% zay ny Facebook hoy dikisity ny Andry Rajoelina zay navita nanonga anazy de tena tonga dia ny zavatra nolazainy ngiafleurir Kotomalala hatramin'izay de teo ny olona vao miteny hoe ary marina ny teny ngiafleurir Kotomalala, marina ny tenin'ny Voatavo hoe toléré kokoa ny grand maître ty an-dramo ao amin'ny tanàna kanefa ny inona moa
no zavatra mety antenaina am'le olona iny. Ao ara no miteny hoe sefoky tany mety tsy ho lany, latsaka me raha tsy lany. Ka iny zany tokony nazavainao kely na atoatonga tokony hanazava momba azy Andriamatoa Ajo fa il est l'homme le plus contesté par l'opinion dans l'ensemble actuellement. Kanefany za manokana dia mahafantatra fa miezaka mipersa izy au niveau ny communauté internationale, surtout ny frantsay, ary de mahasamy teny mihitsy hoe c'est lui l'homme de la France dans les coulisses, ce qui n'est pas tellement vrai. Elo zany tonga de teneko, ce qui n'est pas tellement vrai. Tsy hoe raha miinvité olona ianao, tsy hoe raha miarakaraka amin'olona ianao, tsy hoe raha mitsikitsiky aminao ny olona, dia midika se fa vous êtes l'homme du pays en question, de la nation en question. Ary ny zavatra tena tsy tatiny opinion na ny malagasy en général amin'nga Ajo dia ny tsy fasahiny hatramin'izay. Manomboka zao ngambany izy mba hirattrapeny satria mafy zany hoe te hahazo seza, mafy zany hoe te ho filoham-pirenena. Ny zavatra mety ho ataony dia hanomboka handratsy ny eritseritra Andriamatoa Ajo Andriananavelo zany tamin'izany andro hoe raha miady amin'ny andro radiolina izy dia mieritreritra izy fa crédible eo anatrehan'ny vahoaka, nefa misy zavatra dininy anankiray hoe misy ane ny fifandraisana akaiky entre an'izy sy Mamoravatomanga. Rehefa tsy teny fotsiny izy dia azony ataovy hoe mba manazava ny vahoaka hoe nakaiza ny tanin'ny FFKM nomeny an'izy eo anakaiky ny fraise io. Maromaro ny zavatra tokony antanina amin'ny tovolahy amin'ny zavatra ohatr'izany, ka miandry an'iny ny vahoaka Andriamatoa filoha hoe ahoana ny fanazavanao an'iny. Ny fitondranana firenena dia tsy misy hoe ananako enamaso na ananako estime, tsy manary namana, tena dakoro ary tena marina zany. Azo atao tsara ny mandefa ny Andriamatoa Ajo Andriananarivelo ho ambassadeur any Maurice. Any izy mba akaikikaiky ny Ravatomanga, mba mifankahita indray izy mindralahy, salaka sy ravony, de mba tsy manahirana an'le malagasy ny mahita azy fa tsy afenina anao Andriamatoa filoha fa raha misy ny olona ary minoa marimarina ianao fa Fleury Rakotomalala tsy miteny diso zany, jamais. Raha misy ny olona halany malagasy amin'izao fotoana izao, rehefa lasa Mamoravatomanga sy nga Andry Rajoelina dia Andriamatoa Ajo Andriananarivelo. Mila mitandrina isika menakavy, tena mila mitandrina mihitsy. Ny ato amin'ny ankapobeny ny interview amin'ny filoham-pirenena dia zao, tsisy nanana eritreritra hoe mahay mamaly fanontaniana amin'ny teny malagasy ary tsotra, tsy mivilivily amin'ny ankapobeny ny valim-panontaniana fa tonga de mahitsy. Ao anatin'ny valim-panontaniana koa dia tsisy ny fampanantenana
Pokaty. Mbo samboriko anareo mivolana, mbo ataonareo baolina. Ary tsisy fanaovana engagement amin'ny zavatra tsy possible ho vita ao anatin'ny fotoana fohy. Ary nametraka fanetretena ao anatin'ny fahitanana ny raharaha hoe mafy ny asa, ary tsy moramora mihaino ny malagasy ka ny andro andanianay fotoananay zao dia mihaino ny malagasy. Mety tsy ho fantatritsika rehetrarehetra fa ny mpitondrany tsy manana droit marary, tsy manana droit tsy ho salama. Za zany ny teny anareo, na hoe tena aka-après-midi anankiray ara, tsy asany le filoham-pirenena, de tena mbola mahavita ihany izy mandray olona ny etokantrany. Efa ny dokotera no miteny hoe mangalahy ianao ainy. Ny mpiara-miasa aminy efa ampitahana serum, tsy maraka intsony ny motera. Efa tena hoe mipetraka ianao makaina. Ianao ve te ho faty? Ianao nga robot? De mipetraka ny tovolahy, vao lasa ny dokotera mbola mandray olona ihany izy. Inona ny azonao tenenina? Filoham-pirenena le olona. Marina ny tenenina ny mandray olona no mbola mandany ny fotoananay amin'izao fotoana izao na ny azy aza. Tsy moramora ny ametraka an'ity rehetrarehetra ity. Hoe ty poste nianina, ty poste 10, ty poste 20. Tena marina zany. Satria na izara mandinika an'le izy de hoy zao hoe le vavan'ny olona ny tena endrana. Ary zay tonga ao aminao ka tsy afa-po, dia vava ny valin'iny avy eo, ary fantatra ihany ny malagasy hoe tsy ampafirina. Zay le zavatra miseho. Ka marina ny tenin'ny ngiafy-loha hoe aza mora-kivy. Mbola mitonika eo ambao izy. Mbola mandehandeha ihany ny vola rehefa tonga hatrany amin'ny province. Tsy moramora anie zany hoe ianao maheno hoe vous faites partie d'un projet, ou même de plusieurs projets d'assassinat dont vous êtes le premier concerné. Dont vous êtes le premier concerné. Ndasy. Mipetraka ela de mijery eo izy. Le hira iny misy fleuri amin'io aio. Misy manoratra ato. Sao de be dokadoka ianao fa misy tsy fantatrao ny tena zava-misy. Tsy fantatro ny tena hoe zava-misy de alefaso aty Andriamatoa Arsolay fa mandray je suis preneur. Ary tsy afeniko fa tsy mba fombako ny mandokandoka, fa matoa mandoka an'le olona dia mérité izy. Tsy vao androany no nifandray tamin'ny olona maromaro fa tao amin'izany atao hoe Saint-Michel zany président d'honneur, nisy hatrany amin'ny 50 ny joueur-ako tao. Raha misy de misy ao anatin'izany anankefatra mahazo considération spéciale, exceptionnelle, par rapport à leur talent, leur engagement, leur travail, leur intégrité, si l'on peut dire. Normal be, reo olona efatra nidokaiky reo, ny anankiroa lasa légion, tafita, légion étrangère zany, ny anankiroa tafita ny Madagasikara. Io zany rehefa mijery ianao ka mijery tsy mivilana,
Ary ianao tsy naheno teo fa nisy eny kritika teo e. Nisy ny eo hoe tsy mety le SMA fa lava loatra. Ary eno zany tsy fantatrareo zany fa nareo koa fa jamban'le hoe tsy revenareo le olona de zay e. Tsy hany le fandehan'izy. Ka noho izay le zavatra zay zany de oza hoe misy hoentina ilay filoham-pirenena. Fa za zany mbola mamerina foana miresaka président hoe tandremo toko le mpiara-miasa aminao. Tandremo toko le mpiara-miasa aminao satria ny antony de tena misy olona ohatra fotsiny ao anatinareo 5 rahalahy reo misy tsy miainga ao. Ary misy olona efa tena arahan'ny opinion maso hoe sy ny aty ambadika maso hoe team maillon faible aminareo 5 rahalahy. Mila jerena akaikiny amin'izay ary za re toko de mamerina e. Mifankatiava tsy tokony ny mifanadino nareo reo satria tsy nisy ny anankiray raha tsy nisy ny efatra ary tsy nisy koa ny efatra raha tsy nisy ny anankiray. Zay. Sotranao amin'ny tsy fanadinona ny ZNZ sy ny ZNI manaraka anazy eo satria tena nanao ary tena nanao reo. Hafatra manokana avy amiko aminareo ZNZ sy Genway nanatona anahako tamin'ny alalan'ny antso. Tsy manadino anareo fa efa mikarakara ny zavatra niresahako anareo ka rehefa mivory tsika mba mangataka zany hoe hisy fivoriana amin'ny talata hariva raha ohatra ka dia manana non tsy talata fa any amin'ny 24 novembre any aleo 24 mihitsy dia manana olazaina aminareo zavatra efa matotra ary zavatra tonga de miainga. Zay ngamba ny amin'iny ka de arabaina aloha zany ny gouvernemanta sy ny mpitondra naharitra ray volana raha zay no fiteny raha zay no azo lazaina. Tokony ho faly ve tsika amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoan'izao sa tsia? Zao ny zavatra lazaiko anareo raha dinihana amin'ny ankapobeny zany la société malgache en question lasa tena hoe nanomboka teo amin'ny taona 2000 ny fanendrehana ny fahavalo politika. Tamin'izany nisy ny hoe Azalamba. Nisy ihany tamin'ny andron'ny socialisme fa tsy tena hoe taondasa tsarona fa raha ny ampleur sy ny volume sy ny nombreny dia nilaozan'ny 2002 sy ny 2009 lavitra be. Ary tamin'izany andron'ny socialisme zany dia nisy ny fihavanana zay natao samy malagasy aingana. Nanana réflexe le mpitondra tamin'izany hoe alao atsangana aingana ity CSR ity mba hametrahana an'ireto olona reto mba ho conseiller suprême na conseil suprême de la révolution. De tao daholo ny rehetrarehetra zay be vavatra ety amikanja sy nametraka animosité ary moramora kokoa tamin'ny fitondram-panjakana tamin'izany ny mifampiresaka nampanohitra
na mpitondra. Fa rehefa tonga ny 2 sy 4 arivo dia tena mifampifahavalo tanteraka. Ary tsy nanana droit au chapitre mihitsy ny mpanohitra. Nandram-pahatonga ny tany amin'ny 2007. Satria rehefa tonga ny 2007 dia nisy an'izay ny zavatra tsy nety nataon'ny mpitondra tamin'izany entre autres ny famarotana ny Boeing ny Force One tamin'ny fomba tsy mazava dia nahazo Force 2 tao. Famarotana ny ambasadin'ny Madagasikara tany États-Unis, ny monopolisation tous azimuts, ny liberté d'expression nanomboka bany. Zany rehetrarehetra any zany nitambatra nanjary ny fandroahana ambassadeur frantsay. Nanjary nitambatra ka tonga tany amin'ny fanonganana 2009 ary mifanendrehana ireto mpanohitra. Nisy zany ary izay fanendrehana izay no lasa sport national. Tena vao miteny ianao dia mivoaka mihitsy ny terme nanomboka tany amin'ny 2010 tany ho any, eo vao mihetsika eo dia gagazo. De 2010 sady 2025 zany hoe 15 taona maninitra vao mihetsika eo dia gagazo. Raha vao mihetsika moa ka gagazo tsy dia mampaninona loatra satria tsy maintsy nahitana motifa ny ary nanamoronana mihitsy ary reny olona natao hoe fanaovana dossier, anamboary dossier, anagadrana an'ireny olona ireny ho tonga gagazo. Ny tonga gagazo ihany fandraraha-pirenena koa tsy maintsy mandeha dia mahita ny olona hoe fampanantenana apokato izy velo rano maimbo no mitranga eto amin'ny firenena. Ohatrany tsy mengy ty revi ty fa niteo ihany niteo. Tiany nahafaty olona maro tamin'ny 2009 ny tany amin'ny 2002 ohatrany tsy mengy kosa. Ny finosan'ny olona vy dia vita ny septembre 25 septembre 2025. Zany hoe nisy période zany tena hoe gagazo. Zay menga dia gagazo nanomboka hatrany amin'ny 2002. Tsy afaky niteny mihitsy hoe tsisy gadra politika tany amin'ny 2002 ka hatramin'ny 2009. Tsy afaky miteny mihitsy Andry Rajoelina ka hoe nisy gadra politika nanomboka 2009 ka hatramin'ny 2025 de manière fallacieuse. Dia zao tamin'izany andro j'ai tiré la sonnette d'alarme ici. Ory sao dia mba tsy mety. D'élimineur anie ny Mahery-Lanto e. Dia le jour veranga teraka ny vadiny dia tsy mba miandraisana akory izy hoe arahana. Mijery ny vadiny, mijery ny zanany hoe io ny zanako teraka. Fa laisany ve le sao dia tena tsy mifahatrovana mihitsy. Misy an'ely tio Andriamanitra io hoe inona ny idiran'le zazakely vao teraka ao anatin'le revinareo dia maninona no menatsiany ohatran'izany le zaza.
misy an'ely tio Andriamanitra io e. Ity raha tena marina hoe ity elany tokony hidiatra fa tsy rolimersia e. Ary za mahafantatra fa nampitenenina le olona nanao vavolombelona fopona ho an'o rolimersia ao a raha ny fanagadrana omenan'ny rolimersia raha ohatra tena nanao izy sanatria tokony tsy ohatra ny herintaona sy tapanao 18 mois maximum 44 mois avy ane tsoa zao no teneniko an'le le olona ny raha ny Andry Rajoelina ny eo anatany zao mantsy azy zao teneniko anareo tsy mbola nahita ao aho tsy mbola nahita ao aho olona ka nanagadragadra tao amin'io tany moro io ka tsy nisintomin'io tany moro io niditra tao koa rehefa nalefa tany zany nampitaina ny Andry Rajoelina ho kotiana io hoe hiaraka aminareo fa mafy loatra amin'ny firapiko indraindray za tsy mety tsy mety raha anao an'izany ao za de asiana contrat asiana convention fantatry ny vahoaka tsara de tia ny karamako ary za tsy latsaky ny 1 million d'euros par an raha isan'izany de tiako tenenina zany hoe ndana mandeha any ny Andry Rajoelina lolo mandray takany io de tonga tany de zao ny Andry Rajoelina tam'izany zany re aloha tsy hidiadra tamin'ny moro zany aveo mianaro izy koa ny tsy iongany zany tsy mbola izao ny izy iongany zany effectivement tany amin'ny taona 20 zany tozako hoe je laisse le temps au temps fa za koa teneno aminazy hoe tsy nisy fitondrana naongany ngia filorerako eto malalaka tsy niongana aho ary jamais j'ai raté de iny izy iny ny gagazo ty zany de zao inona moa ny tenin'ny Renard Kotomanga rehefa niditra ny olona tam'izany vavatry tsy mandatsa fa za kosa tsy manao taondasa tsarony fa nisy ny teny ve nisy olona hoe mbola vo mena vava ny vavaky ny zanany de nigadrainy misy zany fa adiniko ny anaran'le olona misy zany mba moramora ve zany hoe enao sisondresaka fotsiny de vo maraina eo masony zanakao ianao mbola caleçon tonga de miditra ao antranonao degré de force ny gendarme manao perquisition de aveo vita perquisition zay vo hoe ay tsisy ninona tato fa ianao na ina raha misy nanao an'izao gaga fotsiny le olona fa nisy ny teny ve ronavikely ve mba nyteny raso makamaro ve mba nyteny ary zao koa loha mba ohatrany mampagaga ihany Andriamantompolo nisy ve ny fifanarahana sa inona ny zavatra mitranga fa maninona ny tranon'Andriamatoa Andry Rajoelina tsy anaovana perquisition mba ahafantarana hoe inona marina ny tena zavatra niainga tamin'le raharaham-pirenena ohatrany toatseny hoe mijeka zay perquisition Ambohimangakely perquisition Ambatobe perquisition Viva
mpiara-miasa amin'ny akaiky ireny ny tena mpitatana ny vola tao. Misy olona malaza zao hoe any amin'ny any na maka vola. Donc itsikitsiky ve ianao sa ho falifaly amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao? Manahirana. Zany hoe jerentsika ny kany Easypark tena namako akaiky ary fantatro tsara zany hoe maminena raha solon'aibe zany. Anisan'ny olona tsy tia corruption zany olona zany, ary olona mivavaka. Tsy misotro, raha misotro divay kely ohatran'iny, kely ohatran'iny hoa. Tsy mijangajanga, ianao raha masonao sendra mijery vehivavy, elahy lesy efa manambady, mbola mijery vehivavy ihany. Zay moa le fitenin'ny adala c'est un bon type. Tsy nataonay niaraka le fandraika ao satria vao ny condition-nay niaraka tamin'ny bailleur de fonds de hoe initiative privé le izy fa tsy initiative mpanjakana. Nahazo accord de principe zay pour 700 000 francs tamin'izany tamin'ny AFD, accord verbal zany. Eo raha vitanareo de menay 700 000 francs nareo anaovanareo ny première installation nareo sy ny charge anareo pendant la première année. Ny bailleur sasany tamin'izay teo amin'ny 3 millions de dollars teo. Zany hoe zay zany tonga de afaka nanofa immeuble anankiray. Tamin'izany zay efa nahita hoe 150 millions par mois niofany. Tsara le immeuble ary tonga de namboarina, nandaniana quelques milliards tonga de birao milay be. Resaka fonds de portage io. Fa navoakan'ny Ratsiraka Didier le izy nataony ho projet d'État. Il s'est approprié du projet de teo zay tsy maminena ny taraiky. De za moa tonga de niteny tamin'ny maminena hoe za lesy tsy mahavita hoa satria saute daholo le financement rehetra hoe mifanarahana indépendant na privé no manao ny investissement, manao ny exploitation an'le projet fa tsy mifanjakana. De maminena nanangana ny fanondreko sy ny karazany. Tiako tenenina zany hoe fantatro le raha namana. Ary izy mille tête izy. Manana projet maromaro izy ao anatin'ny lohany ao ary zay koa nanisan'ny nampifanaraka anay satria mba ohatrohatran'izay ihany zay mindralà zany. Nanangana an'ity Easypark izy mbola nantsony za lesy tsy mahavita anay no i maminena fa tsy ela be zany hoa. Tsy elako lesy de avelany larera zany. Za lesy fa tsy mahavita ataovy raha ataon'lahy. De mifanaraka tamin'ny commune urbaine de Tana izy sy ny rehetrarehetra de vitany tsara selon les normes. Norman'ny lalàna sy ny procédure rehetra. Zany hoe tsisy azo kianina zany ny zavatra nampiatra ny esa c'est maminena. C'est un procédurier terrible. Ary izy manaraka ny lalàna hatrany ny zavatra ataony. Fa io zavatra projet maminena Easypark io mitsiriritiny hafa. Tsiriritiny banda 900 taona. Hoe vao tonga meritsika, vao tonga ao mairie Antananarivo tsika de Easypark mipetahantsika voalohany. Tsy maintsy ataotsika zay lasatsika anio.
inona tokoa mitranga fa tonga tao amin'ny mairie zalahy maire mia 900 taona dia menasy ny mirarakopana ny tonga ny apoditsofy mia maminena rason'lehibe PDG ny Eziparka sy ny fandraiko ary tsy vitan'izay fa mbola misy an'le hopitaly taty aoriana iry amin'ny rotony amin'ny makany Tanjombato iny zay tena manara-penitra tokoa raha izay ny ilazana azy. Menasy aloha ny engy, menace de mort, menace d'arrestation, menace d'emprisonnement, zany rehetra zany invivable. Tarainy le ry ahoana le soteriana atao tany reso zany tsy nidirako tamin'io fa tsy ho mandatra amin'izany négociole ty hoa nany rehefa tsy nilasy mihitsy maminena de voatery ny antso Andriamatoa 900 taona de nivory tao amin'ny palais tao amin'ny hôtel de ville izy Mondralà. Iny zany any tao ary taty aoriana moa voatery satria mamy ny aina ary tena zay tokoa ny anaran'ny adaly hoe mamy ny aina, mamy ny aina ka aloha nandefitra zany hoe ok ary fa tsy maintsy andamin'izy ianareo zay par rapport amin'ny investissement anay ary menay concession na 500 taona nareo manao an'io de verina aminay ny fanananay avao. De ny mairie an'Antananarivo ny adjudicateur de izy zany no migérer sy mamerina ny volanay. Ok mifampisinyavina tsara mihitsy zay rehetrarehetra io. Mairie no bénéficiaire an'le contrat de au bout de 15 ans na du moins 15 années d'exploitation de miverina amin'ny Eziparka tompony zany hoe maminena zany ny projet fa entre temps indemnisena amin'ny alalany hoe cash flow vola mihitsy zany Eziparka na iny maminena rason'lehibe de sy niavina amin'ny fanarahana tena miteny anareo raha misy de misy ny raha ohatra hoe 10 milliards amin'ny fanarahana na 50 milliards raha nisy de nisy 1 milliard ny azon'ny Andriamatoa maminena rason'lehibe raha misy de misy ary tsy nirabosa intsony rehetra zany hoe ny tena marina zany tsika miteny zao dia ananan'ny Eziparka vola be ny commune urbaine d'Antananarivo ary afaka mitrobo tsara izy. Maty moa avy eo maminena rason'lehibe de ohatrany natahotra koa ny zanany de zao mamelona an'le dossier hoe io raha fa dans les teraitsy am'izay Andriamatoa 900 taona il est temps de porter plainte pour préjudice à la fois morale, physique, financière. Ny fianakaviana contre angia 900 taona directement satria na zavatra niseho ozy nareo nataondrareo écran fotsiny de napetrany tao ambanin'ny tiroara atao ny dossier entre ny Eziparka sy ny commune fa menaina de gré à gré any SMGD ny convention na ny projet na ny exploitation ny Eziparka mba ahafahana manodina vola
sy mihinana ny usufruit amin'ny zay mety chiffre d'affaires eo. Io zany tsy misy hoe appel d'offre, tsy misy hoe appel intérêt, fa tonga de mena ny SMGD. Na menomenona raha ny conseillers municipaux, tsy nahoana Andriamatonaina Andretsotoina. Inona ny fiantsoana an'izany? Détournement zany sa escroquerie sa? Ity resaka anina ity zany a, mba tokony apetraka kely ao anatin'ny lalàna malagasy a, ianareo mpanao lalàna, ny hoe abus de statut sy ny abus de position. Abus de statut ve zany? Amin'ny mamerazy de tonga de mipetafany de lasan'ny SMGD ny zavatra mitranga. De na ny fianakaviana rehetrarehetra tsisy mahasamy teny fa matahotra rehefa izay. Raha mangataka Andriamatoa filoha, mangataka anareo tompon'andraikitra mba hieno an'ireto fianakaviana reto fa pistana skandale anankiray goavana koa zay, ahafahanareo malala fa nisy koa ny escroquerie goavana na ny manipulation ny zavatra tokony hoe bien de l'État, bien de la commune, nalefa tany amin'ny privé na tiany hoe SMGD. Tokony ho faly ve tsika amin'ny zavatra mandroa ny Naina Andretsotoina? Raha izay no tantarany. Tokony ho faly ve tsika amin'ny zavatra miseho amin'izao fotoan'izao? Raha misy zavatra mavesatra be daholo, ny charge an'ireto olona nalefa any am-pigadrana, valiny de tsotra ihany. Ary zay ny ifandraisako amin'ny mpitondra amin'izao fotoan'izao. Misaotra an'le courage anananareo satria manomboka miseho ary misoratra amin'ny malagasy hoe tsisy ny impunité. Zay ny tena zava-dehibe, hoe tsisy ny impunité. Mety hitenenareo hoe ary ahoana ny dossier an'lahy. Ho avy ny fotoana tsy maintsy hiseho ny marina amin'izany, satria izay koa tsy hipetra-potsiny fa misy fotoana daholo ny zava-drehetra. Tsy mbo karazan'le hoe iny tonga de manao mokin-doha na manao intervention fa misaina tsara aloha, zay vao manao zavatra. Tiako ho fantatsika menakavy zay. Ary tsy ny dossierko mihitsy no arangarangako eto na iarovako ny tenako eto na ohatran'izany. Zay no mahatonga anahako hoe aty amin'ny farany vao miteny azy, satria tsy izay le zavatra tokony atao. Fa ho faly ve tsika menakavy sa andeha hitomany? Ny hitomany aloha ohatrany tsy de hisy, fa ny zava-marina de zao: fisaorana natolotra ny mpitondra fanjakana manenjika ireto manao ny tsy mety. Aty amin'ny secteur économique aty aminay aty tena feno reo, tena feno ary tsy azo lavina hoe misy miezaka mafy hampangina ny dossieny, hanafenana ny dossieny. Fa za de misaotra anareo mpitondra, tohizo ary aza janona moa e. Aza asiana sélection fa rehefa vandana de kary. Veloma tompoko, mandram-piona.